Anjoana no fanambarana ny zanaka ny distrika ny Antsalova manoloana ny fianarantsoa paifana sy ny tsindry ataon'ny solombavam-bahoaka voafidy tany an-toerana. Maro ny endrika fanararaotana sy fakana vola ataony amin'ny vahoaka any an-toerana ka mampitaraina ireto zanaka ny distrika ny Antsalova ireto. Izay ihany fa misy olona ny dahalo izay miova fody angalana vola iray tapitrisa ariary izay tsy azo ekena amin'izao fotoana izao. Tamin'ny fahavalon'ny volana jona faharoa hoe misy raha rany rangahy atao hoe lemana zay ao amin'ny fokotany Bemamba commune Masorivo district Antsalova ihany angalany tereny Vailimazo Patrice izy io angalana vola 150 tapitrisa ariary noho ny raharahandina zany nisy fianakaviany lemana io voaroiroy amin'ny raharahavonoan'olona de navotry ny mpitandro filaminana nefa io rangahy voaroiroy izay antsoina hoe madiro de gaga lemena zany rehefa nampilirina amin'ny ofera io hoe nagnina zao pilirina amity nefa ny olona voaroiroy navotsinareo tsy vitan'izay ihany dia misy olona natratsiny ombony amin'ny mpangalatra de arovan'ny solombavam-bahoaka le mpangalatra ny mpangalatra tamin'izay de andriamatoa sily satria ny very ombony andriamatoa fialofa tsy avota tsy ma very ombony andriamatoa fialofa io de tratra tao amin'ny tanin'ny ombony andriamatoa sily io ny rasan'ireo atao le omby de rehefa tratra nanao raharaham-piavana reo olo reo de narovan'ny solombavam-bahoaka ty olona natratrarana omby reto omby misa 20 jiskatsika miteny zao tsy tafaverina reo omby reo fa ny ampahany zay tratran'olo sur place teo ny tafaverina satria arovan'ny solombavam-bahoaka io andriamatoa atao hoe silio zany ka mampalahelo ny zava-misy eo satria tsy misy tsy ilirany andriamatoa depute manao zay fanaparapahefana na hoe extorsion de fonds zay ilazako azy. Maro nisany solombavam-bahoaka IRD eo anivon'ny anteny Merapirenena saingy mila mandray fepetra amin'ireo fa manao fioaram-pefiny tompony andraikitra raha ny fanazavana. Adala ny IRD ao amin'ny groupe parlementaire IRD fa maro nisa tsy maro sagnagna tsy maro gegy olo raiky ka tao fiandaka raiky angageo ny procédure farafaharatsiny ta mbola lavolany député de fanteny hoe izaho no président ny commission de défense mahazandarmahy mahajudahy zay zany efa niteny an'izany izy zay ny ona vice président telo amin'ny assemblée nationale efa nampiantso any nagnambara efa misy demande de lever d'immunité ao fa tsy angagena ny procédure antony asa hoe corps zay le fipetrakiny raha ka zay antso avy amin'andriamatoa Patrice ny vava miteny matetiky waoawa hoe ny zanaky menaky raha andrasany itondra nyty faty menaky a dia milaza aminareo fa tsy androsy menaky zay fa valalana alika iza ny alika ary izany valala dikan'izay zany zahay mpanao politiky ny alika fa reo olonareo vahoakany menaky zany valala zay le fipetranylera tsy mbola eto Antananarivo raha nangatahana afanazavana makasika ny raharaha ny solombavam-bahoaka voatonotonona amin'ny raharaha ary amin'ny alalan'ny antso atarobisa no fanafahana ananaova ny fanazavana makasika izany. Ny mahakasiky ny fakana vola amin'ny olomiova fo zao zao ty hanontany hoe izakay le dahalo ny voafo nakako vola fa ny zavatra misy ataoko aty amin'ny distrikt ny Antsalova zay nataoko mifokotany maro dia rahafa misy tany tsy mandry fahalemana regny matoa tsy mandry fahalema araky toromariko ny premier ministra taty tamin'ny OMC national tao Antsalova de misy raharaha mpianakaviana matoa misy tsy mandry fahalema amin'ny toerana anakiray de ino ny zavatra natao maolo be tanahy mahasolombavahoaka de nampihavana hoe nizaniza miady amin'ny toerina aty de sy maintsy ampihavanana ino fampihavanana zay ara-draza tsisy na ratsy azy ny fampihavana ara-draza tsisy na ratsy azy de ny famono omby fititia fanekena fa tsisy angalatsy andrasana araka izany sy anisa mety ho toy ny raharaha.